Komunina mamokatra ny ao fierenana anatin'ny distrikan'i Moramanga ary entina indrindra ampiratiana sy hamarotana ny vokatra dia notanterahana ny herinandro teo ny tsena be santatra tany an-toerana. Avola Ravavy sy Tsiry Rakotarsan. Notanterahana ny fahadimy hatramin'ny fahavalon'ny volana jona teo ny tsena be santatra tao amin'ny komunina ambanivohitra fierenana Moramanga. Ity tsena be handihan'ny voalohany ity izay natao fanehoana ny vokatra mampiavaka ny komunina, nampisehoana ny fiaramentana sy firaisankina ho fampandrosoana ny toekaren'ny komunina. Ny tanjona tamin'ity tsena be santatra ity dia mba hanehoana ny firaisankinan'ny vahoaka sy ny tanjaky ny komunina amin'ny lafiny ara-toekarena. Izay azo lazaina fa matanjaka ara-toekarena indrindrindra amin'ny resaka vokabary ny komunina fierenana raha atao anatin'ny distrikan'i Moramanga. Dia natao izany izao tsena be santatra izao izay sambany tetỳ anivon'ny komunina ny siny izay fikarakarana sy fanehoanany izany tsena be santatra izany tetỳ anivon'ny komunina fierenana. Fandaharam-potoana ny androany moa dia fanokafana amin'ny fomba ofisialy izay notrony ny manam-pahefana rehetra izay nasaina, isan'izay ny solombavam-bahoaka voafidy tao Moramanga andriamatoa Lovra Jobel ary isaorana manokana ireo delegasiona rehetra izay niaraka taminy tonga nanotrona sy nanome voninahitra izao lanonana izao. Eo ihany koa ireo mpiara-miombonantoko izay nanotrona sy namaly ny antso ka dia fankasitrahana ny tolotra. Ny komunina fierenana dia anisan'ny sopotry ny distrikan'ny Moramanga amin'ny vokabary saingy mipetraka olana ny famoaham-bokatra. Ia, zava-dehibe ny fanokafana amin'izao andehan'ny voalohany izao ny tsena be santatra ato anatin'ny komunina ambanivohitra fierenana, izay azo lazaina fa mbola tsy ary nisy angamba hatramin'ny na komunina nyity komunina ity. Fa tamin'ity izany dia nyraisana andriamatoa be ny tanàna sy mpiara-miasa aminy ny fanombohana ny tsena be izany. Ity komunina fierenana ity dia anisan'ny komunina manana maizy azy ato anatin'ny distrika Moramanga, raha tsy resaka fotsiny angamba amin'ny resaka hoe vokabary fa dia anisan'ny komunina mamatsy ny distrika Moramanga sy distrika hafa mihitsy raha resaka vary no resahana. Tena misy tanimbary amina velaratany ngeza dia ngeza ato. Ny mety hoe olana fotsiny angamba dia ny famoahana vokatra, satria dia mbola misedra olana zany ny komunina amin'ny lafiny faratsin-dalana. Ka tena tohananay ary aprisianay ny fitohizan'izao tsena be izao, satria voalohany indrindra mba hisiny ny fifanakalozana ara-barotra na eo amin'ny komunina manodidina zany na eo amin'ny fokontany izay mandrafitra anytia komunina ity. Mpiara-miombonantoka maro no tonga namaly ny antso nandray anjara tamin'ny fampiratiana tao anatin'ny tsena be santatra, ary akoatra ny fampiratiana ireo vokatra dia nomen-danja ihany koa ny kolontsaina sy ny zavakanto. Rehefa lasa manampy aloha rehefa ny lasa manampy.